Faly miarahaba antsika rehetra indray. Misy tenin'Andriamanitra tiako partagena aminareo ty. Dia avy eo za hanao témoignage kely. Psaume 149, verset 1 jusqu'à Psaume 149, verset 1 jusqu'à 2. Raha vonona tsika dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Bon, je vais lire en français parce que Baiboly amin'ny teny français ny anahy. 149. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Amen. Ty zany tenin'Andriamanitra ty zany an, partageko aminareo fa tena hitako hoe mifandray amle fiainako andavanandro, fa tena hanao témoignage aminareo mihitsy aho ary tena mi-encourager anareo zaho amin'ny resaka louange, fa tena hanao partage aminareo fa moi je ne peux pas imaginer, za tena tsoriko fa tsy le pour chanter, c'est pas azonareo ko mba tiako tenena, tsy ao mihitsy e, c'est pas mon, tsy habitude-ko mihitsy zany chanter e, fa tsoriko aminareo aloha fa nanomboka za niditra tamin'ity assemblée ity, tena vraiment je témoigne à vous que hitako hoe ni-agrandisse mihitsy zany le foi-ko, surtout amin'le fanatrehana école na prière na anatin'ny endroit secret, dia ohatran'ny hoe mi-reveler aminahy tsikelikely zany, ohatran'ny hoe taloha mivavaka tsy mba nanao zany louange zany, zany hoe vita ny am-piangonana, ça s'arrête là. Fa hitako hoe nanomboka tamin'ny école, les enseignements et tout ça, hitako hoe nisy fiovana, nisy transformation, dia ohatran'ny nanomboka nanao hira petit à petit à petit, et après hitanao le raha ça grandit, tu sois plus en plus, même jusqu'à tout ce que l'endroit que je vais aller, même dans le train pour aller au travail. Dans le travail, au moment de pause, je ne fais plus comme avant. Il y a des fois, au moment de pause, parler comme Balawas. Là, c'est terminé. Ary zavatra remarqueko koa, tena hi-témoigneko aminareo zany hoe encourager anareo, fa tena hitanao hoe hitanao mihitsy zany le présence de Dieu dans la louange. Ary tam misy méditation la parole de Dieu que j'ai, la des fois je fais la méditation de la parole de Dieu, tena hitanao mihitsy hoe le louange tena hitanao hoe c'est le siège de Dieu. Tena hitanao mihitsy hoe raha ohatra anao ka ndeha hoe hifandray amin'Andriamanitra, hi-connecter amin'Andriamanitra, tena io mihitsy izany le porte. Ary tena remarque hitako koa, ny encourager anareo koa satria tena hitako amin'ny fiainako mihitsy izany, même actuellement. Hitanao hoe mi-delivre, manome délivrance mihitsy le louange. Misy zavatra hitanao amin'ny fiainanao tsy ampoizinao, anao miteny hoe bon, je vais aller dans l'endroit secret, je veux prier, or tu ne pas rendu compte c'est la louange, c'est la délivrance. Hitako mihitsy zany tamin'ny fiainako, même il a des choses que je sais passer hier dans mon travail, j'ai vu la gloire de Dieu, je me sens pas bien. Ça arrive en tant que, ça arrive, je me sens pas bien du tout du tout, et après tout d'un coup. J'ai un réflexe, mon identité, j'ai dit: Andriamanitra mahery atao anatiko ato, pourquoi je souffre comme ça? Pourquoi je me sens pas bien? Et na de teo ampanaovana soin za, moi je chante, je n'arrive pas, tsy voatanako tsony mihitsy. Ndraindraiky aza le olo anaovako soin gaga mihitsy fa tena nihira, tena nasiako louange foana, fa tena mitémoigner anareo za fa tena mivadika joie mihitsy le zavatra, le moment que je me sens pas bien, mivadika joie le izy. Teo a je rendais compte, tadidiko le tenin'Andriamanitra et tout ça, fa raha vao ohatra anao zany anatina louange anao, tena hitanao zany le présence de Dieu. Na le reny ohatra hoe misy problème anao, misy zavatra manafitohana anao, misy zavatra quelque chose, mivadika joie mihitsy le raha vao anatina louange anao. De za zany tena manao témoignage aminareo fa tena miencourager anareo zany za. Marina, au début c'est pas facile, parce que moi au début j'ai pas habitué ça, fa rehefa anao le manomboka manao petit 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 petit, anao ndray azany soif plus plus. Ndraindray tena tsy ohatrany hoe anao mihitsy aza mieritreritra hoe je peux pas vivre sans louange. Tena hitako aminazy zany, de témoigneko aminareo zany fa tena mampirisika anareo, tena manentana anareo hoe tena aza tomban'ny zavatra mihitsy le louange. Ary za koa aza tena mangataka anareo dans toute l'assemblée, parce que moi je fais la même chose, j'ai prié jour et nuit pour les musiciens, pour notre assemblée, jour et nuit. Donc manentana antsika rehetrarehetra zao a, chacun fais-le, parce que tena le louange tena hitako mihitsy hoe tena vraiment même important pour chacun, mais c'est plus important pour l'assemblée. Donc zay za mba partage ataoko. Donc hiaraka atsika, andao tsika iray fo, iray saina, iray fanahy, ifanentana fa mila musicien ny assemblée ntsika. Gloire.